Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 18 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 19 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'alin-drano sy ny hamafin'ny rivotra ho an'ireo faritra izay voakasika izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy sy andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tanjona boba omby ahirin'ny ranomasina. Avon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na airin'ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Manoratra ny Taolagnaro, anorana malefaka miatoato ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 kilometatra isan'ora. Anonjabe na airin'ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-Mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Adin'ny-Mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, ho maina amin'ny ankapobeny, vaovao fitsokan'ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny Mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra.